avec C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Uprime. Manolotra ho anao ny vaovao. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime. Manolotra ho anao ny vaovao. Namaly avy hatrany ny antony mponina ny ampipasy ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny raharahantany raha naheno ny fitarainana mikasika ny fefiloha ao Antsahabe, commune Bongatsara. Ny ao amin'ny commune Bongatsara izay tsy voaresaka matetika raha vao miresaka sisony ka tokony ho jerena akaiky hoy ny ben'ny tanàna. Tsy ho vita mambolana sy ankamehana ny fanerenana ity firenena ity izay nompotehana ny taonany maro hoy ny ao anivon'ny antoko-kitany Madagasikara nandritra ny lanonana fankalazana ny 17 taona nijoroany ny antoko omaly. Tsy ankinina amin'ny filohan'ny fanavaozana irery ihany fa mila fiaraha-mientan'ny rehetra zany hoy ny fanehoan-kevitra voaray. Any ivelany any Portugal no tanterahan'ny manam-pahefana portugais andro any araka ny fotoana voafaritra ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa tany an-toerana na eo aza ny fisian'ny andro ratsy sy ny fiakaran'ny rano ao an-toerana amin'izao fotoana. Distrika 20 no nanapa-kevitra ny ampihemitra ny fifidianana fihodinana faharoa amin'ny herinandro avy izao noho izay olana eo amin'ny toetrandro izay. Nandinidinin'ireo avy hatrany ary. Manatitra ny araba tompoko lasy tompoko vavy tonga soindray atao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity manasanao anaraka izany hatramin'ny farany hanoantsika ny fampalalam-baovao namaly avy hatrany antsony pona ny ampipasy ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny raharahantany vatany voalahelo ny fitarainana mikasika ny fefiloha Antsahabe commune Bongatsara. Ny commune Bongatsara izay tsy voaresaka matetika raha vao miresaka izay sisony izay ka tokony ho jerena akaiky ny ben'ny tanàna ao an-tsoerana fanadihadiana mikasika izay hoentiny Gaeton Handriatsalavo. Noho ny olana nitranga tao amin'ny fefilohan'ny tonongoina farany teo, fefiloha sy vavarano maro avy any ambony amin'ny renirano sisony amin'izao fotoana no aina ho vaky noho ny apetsaky ny rotsakorana sy ny rano. Isan'ny ahitana izany ny eto Antsahabe, commune Bongatsara. Misy tambary eo amin'ny 100 hektara eo zany zao no mivoly fary ao ambadika ao. Raha vaky koa nefa ty fefiloha ty dia anisany miaina ao anaty favoazana avokoa na ny commune Patrosy na ny commune Atranesoaviny samy jinjan'izay avokoa zany ireo commune rehetra zao. Fa mampalahelo anay indrindra dia izahay hoe na ninona tsy nitonona tao anatin'ireo mpisitraka tombontsoa ireo ny commune Bongatsara. Raha izay zava-dehibe amin'izao zany dia isoranay ny tafika, isoranay ny ben'ny tanàna Bongatsara zay tonga eto manampy anay fokon'olona ny ampipa zay makasika nyty lalan'ny tata fefiloha ty. Raha tsy ivona vaky ny fefiloha teto Bongatsara ny 20 febroary taona 2024. Vita ny fanamboarana ny taona 2024 saingy izao simba sady izao indray. Namaly ny antso avy hatrany ny ampepasy sy ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny raharahantany ka nandefa solotena maro teny an-toerana nanamboatra ny fahasimbana. Toerana maro no ahitana izany ankehitriny. Ty tena ina tsy ity rery fa misy koa iry ambonimbony ery fa mbola azo iafinany ihany fa ity lo vonjena dia miakatra ry koa zay zay ambona rehetra any dia vonjenay arakaraky ny eo ampilatananay nefa zay mino fa fitora-panjakana tsy raviravitanana fa maino ny antsonay dia hanampy anay satria zay dia vonona lalandava iaro ny lemaky Antananarivo zany hoe le grand tanà Antananarivo sy manodidina zany zay voasahany ampipa sy iaro ny vahoaka misy ny avatsika rehetrarehetra eto toerana. Ny fanometanana tamin'ny fanamboarana teto ny fokon'olona, ny commune, ny ampipa, ny faritra, ny ministera tompon'andraikitra ary ny miaramila. Miaraka ny siko mandeha tanana
famonjena ty fefilo ty sady efa tenariky ny tenin'ny DG teo efa manify mihitsy nisy eo satria 50 cm sisa no miazona azy de hovaky anao de miteny anao teo hoe ahoana ny resaka curage sy namany mangataka amin'ny ampanjakana ny tenako zany tsy ny commune eo moa ny DG zay angatahanay tolo-tanana amin'le curage mba ho atao io ihany ny fokon'olona fa tsy vita ny fokon'olona zany tsy vita ny fokon'olona kely izy fa mila tolo-tanana avany amin'ny fitondram-panjakana. Olana niseho raha ny fanazavana ny voaray nasiana barazy tany Tolongoina saingy tsy nodiniana ny fanatarana ny fefilo sy ny vavarano lalovany ny sisony indrindra ny avy any ambony. Tsy voaresaka hatr'izay ny commune Bongatsara nanazava ny eo anivon'ny ministera ny fanajarena ny tany sy ny rahatany fa tsisy intony ny faritra ho adino ary amaly avetrany ny antso sy ny fitarainany mponina arak'izay azo atao izy ireo. Tsy ho vita mambolana sy ankamehana ny fanarenana ny firenena izay nompitenina ny taonany maro ny teo anivony antoko kitana Madagasikara nandritry ny lanonana fankalazana ny 17 taona ny joroany antoko maly tsankina amin'ny filohan'ny fanavozana irery any koa fa mila ny fiaramientany rehetra izany hoetra ny fanehoan-kevitra tsy arasoarvelo. Mila fifanomezan-tany ankitsipo ny fanarenana sy fanavozana ny firenena azona mamaly ny fangatany vahoaka malagasy ho ny avy eo anivony antoko kitana Madagasikara. Tsy tokony fampiandrasana kendretohana ny fanaovana politika fampiasaina hananganana firenena matanjaka izay tsy ho vita vetivety hoy Tabera Christian filohan'ny tanora kitany Madagasikara. Ny fahavoazantsika tao agnatin'ny taona maromaro vitsivitsy tsy ho vita ny fitondram-panjakana indray mipoka ao anatin'ny 3 volana. Mbola vao 3 volana ny fitondrana refondation androany. Fa ny zavatra iantsoko anaovako antsoavo amintsika eran'ny Madagasikara na ny diaspora de andao aloha ifanometanana ifanotsina anao soroka miara-milanja tongotra miara-mamindra iaraka amin'ity fitondram-panjakana refondation zay hoentin'ny colonel Injinerina Mikael Latini. Mangataka ihany koa ny antoko kitana Madagasikara ny andravana ny lalam-pandrenana izay fandrika amin'izao fanavozana izao. Tsy manangana de manolona izahay raha mangataka ny fandravana ny lalam-pandrenana mba hidirantsika any amin'ny concertation nationale andiniana ny idirana any amin'ny constitution 5e république sy ny filoza hitondra amin'izany fotoana zany. Eo agnelagnelany eo zany zay zany de mieritreritra hoe raha mbola hitazona ny assemblée nationale raha mbola hitazona reo androm-panjakana ny 4e république de karazana piège ho an'ny filohan'ny refondation zany satria rehefa mivadiky io lanonana io avy eo de mety iroso amin'ny zavatra sisy fankahitana eto atsika ka mijoroanao Andriamato colonel. Ankoatra izay mila manana foto-kevitra lehibe hampandrosoana ny firenena ny antoko politika raha te hatanjaka politika ho ny fanehoan-kevitra ny vahoaka no tokony ho masy mandidy ho ny antoko kitana Madagasikara nandritry ny fankalazana ny 17 taonan'ny joroany antoko omaly. Fanatsangana ny komity teknika eo anivon'ny ministera ny Foloalinda anomana ny hetsika fahatsiarovana ny 7 taona ny tolom-panafana 20 Martsa 1770 mametraka ho vaindondrara ny fahatsiarovana ireo mahery fo namony ihany ny taky ny fahaleovan-tena ny fitondram-panjakana antony hanomezan-danja ny hetsika fahatsiarovana raha ny fanazavana rina fitiavana. Feno 7 taona amin'ity taona ity ny tolom-panafahana 20 Martsa 1770 nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny zoma teo ny fanokafana ny fivoriana voalohan'ny komity teknika mpikarakara ny hetsy-pahatsiarovana. Asongadina mandritra ity fanamariana ity ny fampiakarana ny letan'ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana hipakany amin'ny vahoaka malagasy ny fitiavan-tanindrazana sy tantara-pirenena. Zany tolom-panafahana izany dia anisany angady nananana sy vinahitana ny fahaleovan-tena ka rariny sy itsiny raha ataon'ny fitondram-panjakana fanavozana vaindondrara ny fahatsiarovana izany. Eo ihany koa ny famelona maso ny tantara sy ampitana ny fanilo amin'ireo taranaka ny fandimby mba ho velona ao ampon'izy ireo mandrakariva ny ampiny fitiavan-tanindrazana. Noreo antony ireo indrindra no nananganana ity komity teknika ity mba amolavola sy anomana ireo hetsika maro samihafa mba atsarovana izany daty manotantara izany. Ampiavaka ny fanamariana amin'ity taona ity ny fametrahana ny foto-kevitry ny fanavozana ho hitantaratra mandritra ny hetsika rehetra ho totosaina manerana ny nosy.
tontolony fandrarana kosa indray isan'ny fototra tsy afa-miala amin'ny fampandrosoana ny firenena fa ihany koa mamorona asa ho an'ny vahoaka malagasy ny sehatra tsy miankina. Maro anefa ireo mpandrarana niara ny antso izay sy fanenjehana nandritry ny fitondrana teo aloha ka nampanjaka ny monopolisation fanavozana izao ka takiana ny hanomezana malalaka tsy sy ny fanenjehana noho tsy fitovian-kevitra ho an'ny mpandrarà ho hiatrany ny fanehoan-kevitra ka Baheloano mitatitra ny jipriazay. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ny mpandraharaha. Izy ireo no mamorona asa, mampiena ny tsy fananana asa ary mampitombo ny fidiram-bola ny tokantrano sy ny fanjakana amin'ny alalan'ny fandoavan-ketra. Ny fandraharahana ihany koa dia mitondra fanavaozana sy fahaiza-manao, manatsara ny famokarana ary mampiroborobo ny toe-karena. Ankoatr'izay, tokony handray anjara amin'ny fampandrosoana ara-tsosialy ny mpandraharaha amin'ny alalan'ny fanohanana ny fanabeazana, ny fahasalamana ary ny fiarovana ny tontolo iainana. Miankina amin'ny tanjaky ny sehatra tsy miankina no mampandroso ny firenena sy mahatsara ny farim-piainan'ny vahoaka ao aminy. Tsy izany anefa no zava-nisy teto amintsika nandritra ny fitondranana teo aloha fa nanjaka ny fanomezana tombony ny olombitsy teo amin'ny sehatra ny fandraharahana ary natao azalambo sy nenjehina avokoa ireo mpandraharaha tsy niaraka amin'ny fitondrana. Maro ireo mpandraharaha lasebatra sy niarany antsonjay tamin'ny fitondranana teo aloha. Ny mpandraharaha aloha dia tena manana anjara toerana lehibe eto amin'ny firenena amin'ilay fampiasam-bola famoronana asa ho antsy an'asa. Taddio fa rehefa misy ny mpamorona asa, betsaka ny asa, mitombo ny olona manana asa ary misy impact lehibe any amin'ny toe-karentsika zany zavatra zany. Satria ny tsy fisiany asa ge mahatonga ny asan-jolahy, ny tsy fisiany asa ge mahatonga olona manao zavatra maloto, fa rehefa misy ny asa mandroso ny firenetsika. Ka noho izany manana anjara toerana lehibe ny mpandraharaha sy ny mpampiasa vola eto amintsika. Izay victime tamin'ny fitondrana teo aloha noho ny anton'ireo monopolisation tamin'ny sehatra maro na sektera ino na filera ino. Fanavaozana izao tokony omena sehatra ireo mpandraharaha fa indrindra ny mpandraharaha malagasy handray anjara amin'ny fanarenana ny toe-karena sy fampandrosoana ny firenena. Tsy tokony hisy intsony amin'izao fotoana fanavaozana izao ny fanenjehina sy fanaratsiana ireo mpandraharaha vonona hitondra ny anjara birikiny eto amin'ny firenena. Fanavaozana izao tsy tokony hiverina ihany koa etsy-andaniny ny kiantrano an-trano sy fanomezana tombon-dahiny ireo mpandraharaha mialokaloka amin'ny fitondrana ho hiatrany ny fanehoan-kevitra. Kolotsaina vetivety saripady amin'ny mpandala fomban-drazana malagasy ny famerenan-kasina ireo toerana izay nisy nanotafady. Ny mahakasika izay fanadiovana tamin'ny fomba malagasy izay indrindra dia ny fanadiovana natao tao amin'ny lac sacré tao Mahajanga taorian'ny fahafatesany ireo trondro izay misarika mpizahatany mitsidika ity lac sacré ity indray ary dia rahantsika tao anatin'ny zanam-panjairana kolotsaina. Christian Andriamiery, Mahajanga. Tsy ataotao fahatanana foroporonina amin'izay itiavana azy ny fanarenana ny fadintany ho an'ny fandalana fomba amin'ireo toerana manan-kasina ka hipetrahana ireo fanahy manampy amin'ny fiainana andavanandron'ny olona izay mino azy ireny. Rehefa natao zany ny fijerevana zay zavatra zay nanao ny fomba ny vidy omby mazavaloha, fotsy rambo, fotsy tagna, fotsy tongotro, fotsy tratra. Izay zany ny antony namonoana igny omby mazavaloha hitantsika teo igny. Toerana miavaka fangatahana fitahina ho amin'ny tsara amin'ny fiainana ny eto amin'ny lac sacré eto Mangatsa. Lalana tao adiny ray sasany eo raha avy ety Mahajanga mitsofoka mianavaratra mandalo amin'iny seranam-piaramanidiny Philbert Tsirano Namborovy iny. Ny 17 ny volana Novambra 2024 hatairany ny an'ireo mpiray tanàna fa nitsikafona ambony rano avokoa ny ankamaroan'ireo trondro izay isany misarika ireo mpitsidika ny lac sacré amin'ny mahatoerana manankasina azy. Le tsangandravatsa nisy teo zany angambany mbola tsery fohitako tamin'ny tanty depuis 1989 teto.
tsy mbola nahita zao. De tandray andro zany de andro alakamisy danty tsy tadidiko loatra namo zany flot agnatin'ny lac sacré. Rehefa namo le flot zany niafogny le flot zany de nalagna zay niafokafogny te zany maty de nasorogny izy regny. Zavatra tsara fatany lac sacré zany le zavatra nahazo azy io. De natao amizay filao io nankalma tsisy mahalegny androany le kôry le filao maty. Na filao na oamalogno tonga de maty. Ary zareo maty ohatrany magaga tonga de mitodiky magnavaritra jiaby lohanjareo. De teo amizay nampieritreritra sy nandinika antegna ary le raha moa tany masina tsy hay le client aveke magnota tsy hay na ino de le filao zany tonga de mitodiky nagnavaritra zareo. Misy ologno mbaka ohatra hoe mangala hasiny tany atsika gazy ty mangala hasiny tany misy sasany vidy tromba na vidy hasiny tany afindra mandeha amin'ny maro mako le zavatra hoe atano olombelogno. De misy sasany mandeha ty mangala karany lac sacré mandeha mijoro zareo paka amin'olo Antananarivo mandeha mangalaka rano ty ndesigny magnagny tsy fantatra zay raha tan'olo aminazy satria tany masiny samy mangataka ny tsara fa tsy hay le zavatra tan'olo. Tsy hay na mangalaka hasiny tany lasa le hasiny tany tsy hay na ino teny tsy nafantarako le izy. Manana ny toerany sy ny hasiny ity lac sacré ity izay ipetrahany fanahin'ireo ampanjaka taloha efa lasa korazana ka tsy maintsy manaraka fepetra takiny hasiny tany ireo olona rehetra te hangatapitahina eto. Tsy maintsy tandrovigny zany zay handro zay fady satria ny handro fady voalohany kamisy talata ankoatran'izay ziny zavatra tsy mety zay indesigny eto zany tokony samby tandrigny. Raha olo ndi tsangasangana ty zany raha ny tena marina izy raha faheny izy raha pitsony andeha lac sacré ny tena marina tsy tokony hihinagna kisoa izy tsy tokony hihinagna akoho izy satria mety hijabaka i rano io izy avete. Zay ny tokony tandremagna tsara zay zavatra zay satria io ny zavatra tena fady kisoa akoho bengy tsy tokony hoanigny zay raha handeha aty satria ndraindray zany tafijabaka le rano magnazava fogna zahay zany mba hiarovagna zay fahamasinana zay. Ary indrindrandrindra moa re mpitsangatsangagna apetraka koa zay zavatra zay oka tsika samby hitandrigny ity hasiny lac sacré ity satria iny hantony izahay ia tompoko mipetraka le ohatra mpiandro amby vola vita mpagnerin-doha fô tsy tompony atsika vahoaka re manontolo tompony izy ty tokony samby hitandrigny zay hasiny lac sacré zay na ny vahiny mpitsidiky na ny zay eto an-toerana. Ireo saha izany hoe ny olombelona ianjahan'ny fanahin'ny mpanjaka mipetraka ato amin'ity doany ity no manatanteraka ny fanarenam-pady izay voahota ka nahatonga ny fahafatesan'ireo trondro ireo. Tsy maintsy atao mandritra ny andro tsara ka ny fanahin'ny ampanjaka no mampanindry mandry an'ilay saha hipetrahany anambarany ny andro ny zavatra ilaina mandritra io fotoana io ka ny asabotsy fahenina ny volana Desambra 2024 lasa teo iny no nanaovana ny fombafomba nanarenam-pady teto. Za zany tatilahy mboka Antananarivo de nahazo tsindromandry na tongava aty amin'ny lac sacré fa nisy nanotafato izy tao de tonga teo zany tenako de name nanarona zareo de niteny fombafomba ino raha atao de niteny zareo zany hoe zao atao de androany toninandro zany napetelina izy hoe avilavitra tena avilavitra ary tsy nieritreretina izy fa ny tsindromandry sy ny zareo miteny aminazy zany de tonga aty amin'le toerana zany na adidy zany adidy lehibe mihitsy satria manandansy ty toerana ty zany raha tena marina ny avany ivelany ara mambiasina an'ity komaika hoe tsika malagasy eto toerana de zany ndrindra zany isy natoko hoe nanamafy ny fanomezana hasina mahizy ny kolontsaina malagasy. Io moa zany le fombafomba natao teo de mila tsangan'olo de mila manjaka be ny tany de mila hasina. Reo zany manana natao hoe lalàna fanafana zany mitsangana ny olo mahatsangana matsangony ary tafaferina ny asina dika zay sady volafotsy raha teo de ny manjaka be ny tany de manjaka amin'ny tany reo ampanjaka rehetrarehetra teto amin'ity fahatry mena be ty Sibony zay zany ny dikany manjaka be ny tany de ny asiny moa zany mazava azy ny dikany entina mamerina ny asiny indray le lac sacré sy ny toerana manodidina azy. Mahasaraka mpizahatany avy eto an-toerana sy avy any ivelany ity lac sacré mangatsa ity izay hita ao anatin'ny tondro famantaran'ny ofisy paritry ny fizahantany Boeny. Eo ihany koa ny anjara toerany lehibe eo amin'ny fanondrahana tanimbary ao amin'ny lemaky Ankazomena Vony
amin'ny sehitry ny fambolena. Dia lafim-baovao ihany koa no entintsika amin'ny sento anatin'ny dokavarotra vetivety. UPRIM, Université privée de Madagascar. Vous avez le bac? Bravo! Vous cherchez la meilleure université pour vous accompagner à réaliser votre rêve? Écoutez, UPRIM est là pour vous. Cadre agréable et de normes, salle de classe spacieuse et lumineuse, diverses activités para-universitaires, stages et visites d'entreprise chaque année, possibilité de bourse d'études à l'étranger, cours de chinois mandarin gratuits, internet illimité et haut débit, diplôme, DTS, licence, Master 1, Master 2, reconnu par la fonction publique. 5 mentions au choix. Paramédicaux, gestion et management, droit, commerce et marketing, communication. N'attendez plus. Inscrivez-vous à l'UPRIM Andavamambe. Contact 034 11 215 08. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Ça y est, on l'a fait. Avec Yass et moi, t'as enfin tous tes kiffs sur une super app. La seule appli de Mada qui t'ouvre au monde du digital. Profite à fond de Netflix, tes musiques, tes jeux mobiles, Zeti, Quizzacaf, tes sites d'achat et bien plus. Depuis ton smartphone, ta super app Yass et moi t'attend. Télécharge-la vite sur App Store ou Play Store. Yes. Tapany faharoa ny fampahalalam-baovao, mbola manasana hatrany anaraka izany hatramin'ny farany. Hanoizantsika ny fampahalalam-baovao tsy adino ary isan'ireo sitraka fanampiana avy amin'ny fiadidiana ny fanavoazana ny repoblika ireo olona tra-pahasembanana manan'olana ara-pihainoana sy ara-pahitana atao Mahajanga. Marefo ny olona manana fahasembanana izy ireo ka tokony ampiana sy tohanana hoy ny ekipa ny Vepanina atao Mahajanga. Christian Andriamieri hatrany kolo ao an-toerana. Isan'ireny sitraka fanampiana avy amin'ny fiadidian'ny repoblikan'ny fanavaozana ireo olona marefo manana olana ara-pihainoana sy ara-pahitana eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ka nitolorana vary, siramamy, menaka, sira, fitaovam-pidiovana ary koveta sofa-kan-drano teto amin'ny complexe sportifan'ny Mahajanga. Mankasitraka mankatelina anareo mpitondra fanjakana fa indrindra fa ianao andriamato filohan'ny fanavaozana, andriamato andrenirina Mikael satria ianao no angady sivina ahitana izao fanampiana ho anay sembana sy ny olona marefo izao. Ary eto ihany koa zay dia manolotra fisaorana manokana ho anao andriamato filoha lefitry ny anteny meram-pirenena eto Mahajanga fa tsapanay tokoa zao ny fitsinjovanao anay marefo sy ny olona manana fahasembanana. Ko mankasitraka re tompoko, mankatelina fa ny fanirianay kosa dia mba hitohizana izao fiahiananay zao satria tsy afaka hiala amin'izao intsony zahay fa ny fiahianareo mpitondra fanjakana sy ny manam-pahefana rehetra no ahafahanay misitraka ny zolo maha-olombelona anay. Fisaorana ny andriamato filohan'ny fanavaozana andriamato président Mikael ny amin'ny fijerevana anay sekoly mikarakara andreo ankizy manana olana ara-pihainoana sy ara-pahitana eto Mahajanga. Faharoa manarak'izay koa dia isaorana andriamato Vepanina izay mitsinjo mijery manokana ihany koa ho anay mikarakara andreo ankizy manana tra-pahasembanana ireo. Ny fandrinay dia ny
oela fanapahana ianareo amin'ny aditsy ndraiky zay efa nomen'Andriamanitra ianareo ary misaotra ihany koa fa afaka misitraka izany ny mpianatra ao amin'ny sekoly Mampiaty Mahajanga. Ny ekipa mpiara-miasa amin'ny solombavambahoaka afak'andro Kristian filoha lefitry ny anteny miram-pirenena aty amin'ny faritanin'ny Mahajanga no ny andraikitra ny fandaminana amin'ny fizarana ny fanampiana ho an'ireo olona tra-pahasembanana sy ho an'ireo sarababem-bahoaka zay tonga maro teto mba nitady ny anjara tandrify azy avokoa. Nisy ny ezaka ary misy koa ny fandaminana natao satria tsy mora ny manao zavatra eto fa nitsongaina manokana ireto ny be antitra indrindrandrindra ho an'ny fianakaviana manana fahasembanana ny jambana ny kilemaina. Nisy koa ny fangatana zareo tsy vitan'le androany ihany le izy fa mbola be da be ny fangatana zareo dia manoloana an'izay mbola tsy maintsy misy ny ezaka atao ary misy koa ny ho fanampiana zareo efa niditra amin'le fanampiana amin'le tsaboina antsika teo efa misy andro vitsivitsy. Androany koa mbola mitohy ny fanomezana ary fisitrany ireo olona reo fa ny vahoaka Mahajanga ilay tsy vaky volo tsisy anavaina ireo fa nahazo ny tandrify azy ny rehetrarehetra. Tatsika angamba ny abetsan'le olona ato efa natiny mandindra sy mametraka ny fandaminana koa zahay iarana amin'ireo tompon'andraika rehetra zay misalaha anatiny ity fandaminana ity. Manamafy ny fangatahana ny tohizan'ny fifampitsinjovana tahaka izao avy amin'ny mpitondra fanjakana ireo marefo tojo fahasembanana mba hitovian'izy ireo ny zo amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Lafim-baovao hafa kosa indray mila volavolaina ho mpitarika amin'ny fandrarana ny tanora malagasy raha tena nandraisan'izy ireo anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena takina ny fanampiana tosika ho an'ny tanora tonga azy ireo matianina amin'ny lafin'ny fandrarana ho ny teo anivony fikambanana GCI Madagasikara rina fitiavana no tondra ny Antsiprianzay. Ilaina ny fananana tanora samandrara sy manana tetikasa mikendry ny velatra amin'ny tontolon'ny fandrarana. Tokony ho volavolaina ny tanora anana hitarika ka ho tonga ho mpandrara afaka miatrika ny fifananana. Ity famolavolana ny tanora ho mpandrara ity izay antoka lehibe amin'ny fandrarana ny orinasa malagasy sy fampivoarana ny toe-karena. Voalohany aloha ny fampivoarana ny tenanao. Misy zany le hoe domaine individuel. Enao le mianatra hoe ohatry ny ahoana zany mitarika projet, mitarika tetikasa izany. Ny tanora sy ny fandrarana. Ny tanora amiko sy hoe sy mahasa mandrara fa mila atosika izy, mila tohanana, mila omena anazy tontolo anankiray mandrisika anazy hoe ny tenako ihany koa afaka mandrara, afaka mamorona asa ary afaka manao izany amin'ny fomba professionnel matianina tsara. Dia izay no antoko ici ny GCI manefy an'izay fasahiana ao amin'ny tanora izay. Fa ny tanorantsika masana, ny tanorantsika tsy hoe tsy mahavita fa mila tohanana izy, mila atosika. Isan'ireo fikambanana mitondra anjara birika amin'ny famolavolana ny tanora ho tonga mpandrarana GCI Madagasikara. Ity fikambanana ity izay nanatanteraka fivoriam-be ny arahany ireo mpikambana manerana nosy izay notanterana ny zoma teo ka nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny topika troana 2022. Sehatry ny fanabeazana vetivety, mikorotana amin'izao fotoana ny serasera mikasika ny fanaovana recrutement eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena, tsy mbola voazy hatreto ny protocole d'accord ny fanaovana tamin'ny tompony andraikitra, antony antsoiny syndicat FM2F ny fahatongavan-tsain'ny tompony andraikitry ministera hijery akaiky ny zava-misy ao an-toeran'ny fanadihadiana. Tsy manaraka ny protocole d'accord izay ny fanarana tamin'ny tompony andraikitra ny fanaovana recrutement eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana. Tranga izay miteraka savorivory eo amin'ireo mpisehatra amin'ny fanabeazana manerana nosy, ka nairan'ny syndicat FM2F fa ny ministra tompony andraikitra. Ny serasera eo anivon'ny ministera makasika izay fanaovana recrutement izay mikorotana tanteraka ihany koa amin'izao fotoana, ho ny Front National ny syndicat FM2F. Tsara homariana fa hatramizay ny Banque Mondiale na ireo bailleur isan-karazany izay manohana ny ministera dia efa nanana an'ireo ataontsika hoe karazana masotsivana tiany hanaovana ny recrutement eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Fa anjaran'ny ministera no manao négociation sy mangataka amin'izany mba ahafahana manatanteraka an'izany mifanaraka amin'ny filany ministera, indrindra fa mifanaraka amin'ny filany ireo mpanabea NF sy ny sortant d'école rehetrarehetra. Izany hoe raha bangona le izy dia ny critère de recrutement satria nisy fitakina teo dia nisy ny protocole d'accord
ary tokony anaraka mazavatsara n'izany protocole d'accord zany a ny fanatanterahana ny recrutement ho an'ny NF dia nitaky ny ampahibe maso dia izany ampahibe maso zany no ilainy dia izany rehetrarehetra zany no mahatonga anay hiteny hoe mila mazavatsara ny communication izay atao fa mampikorotana saim-bahoaka ka so lahy anjary hisindray ny fipoahana ara-tsosialy. Malohany zany, teboka maro no mila mafisina anatin'ny protocole d'accord. Isan'izany tokony hanafainganana ireo dingana amin'ny fandraisana ho mpiasam-panjakana ireo rehetra nandeha fantota-taratasy tamin'izany, ny nomination sy ny maro hafa. Ankilany, hanatanteraka Kongresy Nasionaly eto Antananarivo ny 24 Febroary avy izao ny syndicat FM2F, eo anivo ny Ministera ny Fanabeazam-pirenena. Kongresy Nasionaly izay hoentina hizarana ny vaovao sy ny zava-misy marina eo anivo ny Ministera, fa ihany koa hoentina manatanteraka fifidianana ny Bureau Nasionaly ny FM2F. Dia iny maresaka avy any ivelan'iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity akasitrana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pitafary ho amin'ny manaraka indray. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Uprime. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime. Avec Yassine, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.